Nanomboka tamin'ny 4 ora sy sasany tany ho any dia efa feno olona ny arabe eto Toliara. Ny fiara raha teo mitandahatra mifanerasera mitaditra izany. Ifaty, Mangily, Madiorano io no toeram-pitsangatsanganana be mpitsidika indrindra tamin'ity taona 2016 ity noho ny fahavitan'ny ampahan-dalana lalam-pirenena faha-9 iny. Tsy hisy ny loza satria saika ahitana mpitandro filaminana isaky ny 200 metatra izay mampijanona ireo mpamily misy fofon-toaka sy tsy manaraka ny toromarika noraisina mandritra ity fety ity. Betsaka ireo nivoaka ny tokantrano, eo ihany koa ireo nisafidy ny tsy hivoaka noho ny toetrandro aty Toliara amin'izao fotoana izao. Tsy latsa-danjan'izany anefa ny teto amin'ny Jardin de la Mer. Iainan'izao amin'ny Jardin de la Mer toa satria zahay tsy avy lavitsy fa ora toy manjeky le manday anakaja maro. Tsiahivina nefa fa tanàna amoron-dranomasina i Toliara ka n'aiza n'aiza ny aleha dia samy ahitana sy milalao ranomasina avokoa.